Fa nandritra ny fotoam-pialan-tsasatra kosa, tao anatin'ny 4 herinandro, nisy ny hetsika filalaovana sy fampianarana nokarakarain'ny fikambanana iray manampy ireo zaza sahirana eto Antananarivo. Ireo ankizy 5 taona hatramin'ny 16 taona no nisitraka ity tetikasa Je joue et j'apprends ity. Ankizy sahirana manodidina ny 5 hatramin'ny 16 taona teto an-drenivohitra no nisitraka ilay tetikasa Je joue j'apprends. Tetikasa iray misehatra eo amin'ny fampialana voly, fampilalaovana sy fampianarana ireo ankizy amin'ny alalan'ny fampianarana asa tanana azy ireo. Ialana amin'ny firenirenena no antony nanatanterahana ity tetikasa ity tao anatin'ny fotoam-pialan-tsasatra. Projet Je joue j'apprends, tetikasa anankiray misy eto Antananarivo, manampy ny ankizy sahirana eto Antananarivo zany ny any anatin'ireny toeram-pitaizana, centre d'accueil reny. Dia tamin'ity vacances scolaires ity zay dia nanao ny atao hoe centre aéré, izany hoe fandraisana ankizy mirenireny eraka Antananarivo zany, na io ankizy sahirana na io ankizy mangataka eny amin'ny arabe. Dia navondrana tamina toerana anankitelo, dia ny anankiray zany teto Ankasina, ny anankiray any Antohomadinika, dia nisy ihany koa tany Andravoahangy. Na dia tsy niala sasatra ara-bakiteny aza ireo ankizy, dia tamin'ny alalan'ny fampianarana azy ireo izay misy lohahevitra sy nitety faritra maro teto Madagasikara sy tany ivelany, dia afaka nisitraka fialan-tsasatra izy ireo. Ny zana zany le ankizy hoentina mandeha vacances fa tsy mihetsika amin'le toerana, izany hoe natao misy thème ilay izy hoe thème voyage, dia mitety ty tantsika rehetrarehetra ity mandeha voyage le ankizy, fa amin'ny activité ny jeu mifanaraka amin'le thème le jeu atao, ny activité atsangana mifanaraka amin'le thème koa. Ohatra zao hoe ny thème anay tamin'ny voalohany zao nataonay Hawaï, dia zay rehetrarehetra momba ny Hawaï natao tao daholo mba hahafantaran'ilay ankizy zany hoe aika misy an'izao any ivelany tsy hita maso any. Tanjon'ny tetikasa Je joue j'apprends ny anaparitaka ity hetsika ity isaky ny fotoam-pialan-tsasatra amin'ireo centre d'accueil miisa 7 eto Antananarivo.